Isan'andro hatramin'ny folo janoary enambin'ny folo sy roa arivo mahazo vola antapitrisany miaraka amin'ny Airtel. Isaky ny mampiditra na mampiasa fana manomboka amin'ny arivo ariary ianao na mampiasa Airtel Money manomboka amin'ny dimy arivo ariary dia tafiditra avy hatrany amin'ny fisariana. Mandraisa anjara fa fitopolo tapitrisa ariary be izao no zaraina.